Cekil titi, niye cekil?
Au. Τώρα ο Πουλς του Αρίβου Αράνο φάτα να φέτο μνήκε αν ζαπέν μας να νι φιώνα να φαντσάνα να ο Άννη Λατσακεντερο Μπροπούλ τόνα γιατί να ο Άννεμ Κάν φιώνα νι παρέα του Μαδαγασκάρα σινι Ζερέου Γκαμπονέ του ζώνη μανταύτεν η πλαλάου ρουτούτα ο Άννη Μαλακάστια νι λάρα να βολούαν πιαν τσατ πιεν ζω βουδελάρα να καβάνα λάρα να φαρού μαύει. Οπφόνια ήταν λάρα φορούν προπούλα λάνα, ο καικνέο λάρα να φατήμ κλώδι, άρι, αν έμνια καβιάνα ήταν φουδλάρα λάρα να φατέλου τονί. Ήρα και ήρα κάποια ρου ανακρούδια, η καλβίνα λάρα να φαφήτε μου φούλσα, τι καπτένι, τι παρέα ητία. Νουσάτι μακαλάζαν τσίρκερ τόνα να τεράχανι ανιού. Τέλο προπούλο οκτώβρα τόνα ραϊσρου αρίβνου τέρα και αίτης αρκελτή. Ο καικνέο η λάρα φαβάλμα μσούα. Αν έμνη φανοφία να κούσα, αν έμνη ήλανη, ακαφανάν άλλα να φάρα και εμπιφούλου, τελγαντό. Αμφώνη, ραγιάν, αλλά να φατήμε εμπιφούλου, άρι, λάρα να φοφούλου, αρί, νιλουάρα, λουαλάρα να κούσα, τετούκανα, η αρνό, ο άντρας αρέου, καμπονέ, δια πιάν ρίτσα, τπιλάρα να φωνώνει, είπε, καλέ, βουτλάρα να καφάνανα, μπογγί, λάρα να φατήλω εμπιφούλου, λάρα να φάρα και εμπροπούλου, ο Ιωνό, αμφώνη, Λάρα να φατέλου μουντού, άρι λάρα να φαρούν μπιφούλ, λάρα να ακαβεί μομπό, ήρα και ήρα κάποια ρουάνα, ήρα και ήρα κανακρού, λάρα να φαβάλ μομπάτσι, σύνη λάρα να φαρού φωστέρα, νέμνη λουά λάρα να ακούσα να ήταν λάρα να φαφίτου τζορντί, λάρα να φαφούλ εσωκός ατ καπτένι, λάρα να φίτου ματού, άρι λάρα να φαίφαταν μπιφούλ, λου εμπέ, φαλάσσελουν πόλα, τι ανή μαλακάσετη, τονίζαν, νιέζα κανα μόκαν ζαν, πόλ ζαν εφατία. Βόκαν ζαρέο καμπονέ ουτούσε τους λεωβνάγκιανα όμνη λανταρία η λανταρία οπφωνέω μαμσού μαμσού ότι έμνη η καλβίνα μιας ακάμα πια καταν πόλο οπφωνέω φάτκαν έμνη ήλανη ακαβάναν άνεφα τη βοτέρνα μέρνα τι έμνη βουδλάρανα τι έμνη λαλάνα τι μκίσακα τι έμνη η κλώτ κλώτ η λανταρία η λανταρία μου μόκα τι έμνη η τονή τονή σμάρμα μη τα καλού τονή Βιτκο του λαού, τον κομμνή λαταρή άνελου, η λαταρή, ανώρα ερου αμνιάρνο, τελάσε ένε λαταρή φατήσουν οι φανάσεις αμπόλα, τεράβανρι, σαρέου, καμπονή λέει φατήφα, σαν πριάρνο ή αν σαν ερνο, μα μέρνα τι έμνη η μαμσού, μαμσού, τον κατή έμνη, η λακαβιέτια τι έμνη η ταίρνα, η ραϊάννα, την ταίρνα άνελου μια τυπούλο, τελάσε ένρι η μουμπάτ, μουμπάτ εμπτή, αβιράν τα δενήλου εμπέτη, εσωγόιν λαϊ καπτέν, θεατία, Σαν μου ζαν πολλά φανε πελατούν κουτρί εν ζω μα μου καν πολλό μνη λαλάν. Λαλάν κατή αμνή κλώδ. Κλώδ, κλώδ, σμαρ μη κοντρέω αλλού θυμα. Μέρναν πολλά ρε αμνή λαλάν. Λαλάν μια κατά σμούρα μούρα. Θυμα νό φανό τούλτο αλλού εις ρολά. Μια κατά η κλώδ. Σα είπα μανό τούλτα βιτάν τα δεν εμ λουα λάρανα. Τα δεν γιαρνώνε φαντία. Μάλ ρε ο Ιωνούε. Πάνα σαν τα νεπέλα τα να νιπή Πικαλή το κατε τα καπή έτσι και αν διάνρε τι έμνη Λουα λάρα να τι ανέφαν τι έτσι τάτ Τσι τάτ ανή Τζορντί Φόκα βάζει ο φάτνη τι μεταράσι τι μαπούλο Βάνι μαλακάς Ενζο Ενζο μαμόκαν πόλα νεμνη λαλάν Λαλάν μια κατρα μουρα μουρα η λαλάν Λαλάν Χάνα γιάνε λου Πατνάμε μια νάμα να μαλάλα κάτι, μα νιώ τούλτα τι έμνη, κλώδε τι, κλώδε μα νο κέντερα μου φωνή και αντζό, κλώδε μπήρνα τι έμνη καλβίν, καλβίν μπήρνα ρι έμνη. Λαλάνα, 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 τι σαν κον τούλτα τε, φωσάν πρατό φωτό αρι, λουέμπε, λουέμπε σαν μια πολσάν τε ράφανι ταέρι, ταέρι μα ήταν βιτάνε τι έπφωνε μαμσού, μαμσού μια τπολό τε ράφανι φωστέρ σαν πολσάν. Φωστέρ, φωστέρ, δε ο Μουμπάτ, Μουμπάτ, ρε αμ Λουέμπε. Λουέμπε, τα τετή αμ Λουαλάρα να φατή, τσιάζαν τούλ σαν φατή, εν ζω να ζω πόλα, σε μία σακά που μόκα πόλα, βετάνε τι αμ είναι η Καλβίν, Καλβίν τι αμ είναι η Λανταρή. Η Λανταρή, τι αν φούκα ουτούσε λου, αν μαλακάς είναι, λα να φούκα νου είναι, η Λανταρή, τι αμ είναι η Ιαγιά, Ιαρνού, μα να φατσάβα ούλα, έβαρα τι είμαι η Φάτσουν. Φάτσουν άμα βουλούαν είναι ο Ανρέ Ταμπτυλαλωτή
E Calvin kapiten Malagasy tazamana loana bola dia mamerina bola dia amin'ny Tony aloha. Tony mamerina amin'ny Calvin ihany. Calvin mivadika dia amin'ny Mamso. Mamso tonga any amin'ny lalana. Lalana, lalana tonga dia manolo tio tavetrana tady any Arno ambenan'olona na korobe izao dia any ampelatana ny Bekale. Bekale manolo tio kakeo Mudu. Mudu. Mudo vero fone bongi bongi tunga ti amin'ny oyono oyono manavatsavo fone kianjo mahita tolotra ti fone ti amin'ny larana favalo foster foster tonga re amombaty tonga any amin'ny jordi izay fantazana any amin'ny lakaviany isoko isoko manavatsavo ihany rana lakasio dia namerina ry amin'ny manao fontanana imombaty foster Foster izay manao tolotra ho an'ny Matu. To Santa Vetrana ary tetaka teo nanolonany Chatbi corner. Corner ho an'ny zareo Gabone. Corner voalohany amin'ny lalao ity ho an'ny zareo Gabone Jordi. No anakan'izany avy ary amin'ny ilany akaviany fanafiana ary izany. Lasa mandaka ao amin'ny Chatbi voalohany ao lohany bava mamboaka bola dia aty amin'ny Arno. Arno embatsimbany vodilaranao. Dia tonga aty amin'ny Mahavy any aloha. Mahavy. Mahavy tonga dia mandinika navetrany aty amin'ny lohalarany mahita ny Arno nefa dia mail de mail ny ao amin'ny rakiraka ao. Dia niady bola ao aloha Daere. Nisy fahadisoana ihany koa aloha izany. Kofra mantsika Malagasy. Eo akaiky ny fisasan'ny kianjo ao. I Mahavy, Mahavy mamerina aty amin'ny lalana. Lalana aty amin'ny Claude. Claude eo ampovoany mahiratany Eladari. Eladari manao tolotra ho an'ny Yaya miady bola alory. Mudu sy Mbongi eo miady bola amin'ny Arno ary dia nanao fahadisoana i Arno. Fahadisoana i Arno. Kofra ho an'zareo Gabone bola aty amin'ny tany aty izany manarivonitra ny tsipiky ny enina ambin'ny folo metatra dia namerina ny bola any amin'ny Bekale. Bekale ary amin'ny Mudu ary. Mudu. Mudu mandrotsaka avy hatrany aty aloha aty. Tadaniza Mahavy no miady bola amin'ny Foster ao. Dia misy mandeha ny dona aloha isan-karazany miady bolo Mahavy sy i Jordi ary dia nivoaka ho azy ho touche. Touche ho an'ry zareo Gabone. Touche lalaovana akaiky eo ary dia navoaka ny Mahavy ho corner. Corner faharosady ho an'ry zareo Gabone. Orge de posa d'orge ny mpitsara mpanampy voalohany fa tsisy corner. Posa d'orge lay tolotra farany teo zany talohany nazahoany Jordi an'ilay bola nefa position d'orge izy dia iany zao no nakatram-bola ty amin'ny Claude. Claude eo ampivoaniky any zao manao tolotra ty amin'ny Tony. Tony disy koa fanaisam-bola Tony aloha dia ioiono mazanzam-bola zany. Ioiono mamitaka miverina any amin'ny taniny any mihitsy aloha dia mamerina bola any amin'ny Bekale. Bekale. Bekale dia ampivoany ao amin'ny Foster. Foster mandingana avy hatrany ty amin'ny lohalarana nefa dia tsisy n'iza n'iza zany fa dia any amin'ny Enzo aloha. Enzo. Izao miezaka mampiakatra bola any amin'ny lalana. Lalana akatra tsy moramora miandra namana. Lalana izay vao manao tolotra ary amin'ny Delgado ary nisy ohatra nitosika fa tsisy nininao mpitsara fa toy izo ray roa ampivoany ao. Larana faha telo ambin'ny folo bongi ny lalao bola teo iny dia ary amin'ny Mudu. Mudu mamadika aty amin'ny Foster. Foster manao tolotra avy hatrany aty amin'ny larana fahaenina aty Matu nefa dia nivoaka ho azy ho touche. Touche lalaovinaingana aty amin'ny Calvin. Calvin mamerina aty amin'ny Claude. Claude manao tolotra tsy lasa lavitra fa dia efa azo ny eo eo no loza ny bola izany.
Eo eno mamerina ry ampivoany ary amin'ny modo ary. Modo manoto olotra amin'ny Foster. Foster oyono, oyono, oyono ihany. Tsy manaraka aloha eo eno dia manoto olotra akaiky aty amin'ny mato. Mato manambana dia mety kodinao mato sy ny tokony nakavia aloha. Tsy mbola nanao tolotra fa izay vao nanao tolotra ato amin'ny chat be voalohany any ampelatanany. Any ampelatanany enzo. Daka somary tsy dia tena mafy loatra ilay dakany e matoto eo dia any ampelatanany enzo izay dia faty amin'ny lalanina. Lalanina manetrika amin'ny baolina aty amin'ny Claude aloha. Claude tonga aty amin'ny Tony. Tony. Manao tolotra vetrany ho an'ny Arnaud nefa ny demailo I Foster la berna bola hafahafa ihany aloha fa dia sofa nalaky ny fivoakany Bekalet eo namoaka an'izany Otouche efa tazana teo akaiky teo nanery an'izany I Arnaud fa mailo I Bekalet namoaka anazy Otouche eladari manipony Otouche ho an'ny Tony Tony mitokotina eo dia amin'ny eladari mahita tolotra voany ho an'ny Daery Daery lafa loatra dia efa nivoaka eo amin'ny faritry dimetara sy dimapolo izany baolina netiny Daery teo izany Bekalet Bekalet mamoaka ny baolina any amin'ny modo modo miakatra moramora voany eo mahita ny loha loembe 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 manavatsava ihany aloha loembe Loembe izay efa mahisy tolotra tia nisy fatsona ihany tao nataony Loembe fatsona tsy ilaina ny tosika ho ny mpitsara Koufran any Barea I Calvin ao anatiny boriborin centre mamerina ny baolina aty amin'ny Claude Claude mamoaka aty amin'ny Tony dia miverina amin'ny Claude ihany dia Claude mapatika amin'ny baolina any amin'ny lalanina lalanina tonga any amin'ny Mahavy Mahavy mamerina aty amin'ny lalanina izay vao miezaka mandengana mitady avy hatrany aty amin'ny lohalarana lohan'ry Foster mahazo zambolady mbola tsy lasa fa azony Delgado Delgado mamoso mamoso tonga aty amin'ny alaradary saikanao tolotra aloha mbola tsy very dia aty amin'ny Claude izay vao tonga aty amin'ny Tony Tony mitokodinao aloha Tony mavadika ary amin'ny lalanina ary ampivoan'ny kianja ary lalanina miakana tsy moramora fa misy ampela ataony Mahavy lasa nitolotra aloha tonga soma tsara any amin'ny Mahavy avy somary mamitaka verina aloha avy nanao tolotra nefa dia voatohany momboto ao dia mbola tsy afaka fa olona aty amin'ny Daery dia ho amin'ny Mahavy Mahavy tsy nifakazo nay ny resaka fa bongino mahazo ny baolina dia tolotra avy hatrany valim-panafiana any alohan'ny Esogo larana fafolo anankiroa ary dia fatosoana nanao fatosoana I Claude Valim-panafiana aingana dia aingana iny ilay lohalarana koa dia aingam-pandeha ry Esogo tena azakazaka raha tosika ary dia mbola mitsiraro aloha karatra mavo voalohany amin'ity lalao ty ho an'ny Claude minitra faharoa ambin'ny folo taorianany ny fadisoana nataony tamin'ny Esogo teo iny I Claude vodilarana vonny Bareano nahazo an'izany karatra mavo voalohany amin'ity lalao ty izany I Esogo aloha dia mbola tsabona eo ambonin'ny kianja eo a valim-panafiana aingana dia aingana ho izay teo tsy maintsy voaterina anao an'iny fadisoana iny Claude satria dia tena lasa tokoa I Esogo Koufran somary manakaiky ny tsipiky ny enina ambin'ny folo metatra ho an'ry zareo Gabonais iza no andaka ao tazanao I Jordi miandry ny kiririoka ho ny mpitsara miandra ny kirioka emory sa mangalatra anareo fa emory ny baolina farafara hoy ny mpitsara fa tsy teo zay vao andeha hametraka ny mura ty anatin'ny faritry ny enina ambin'ny folo metatra ny mpitsara mametraka ny afatra madinidinika amin'ny fihetsika tokony atao anatin'izany rindrina izany
Izy no andakazy tongotra kavanany Jordi ve sahany tongotra kaviany Mombo vodilarana kavifa miandrin'ny Kirioka lotsika Miandrin'ny Kirioka loisika Lasan'ny Kirioka tongotra kavia lo Tsia tsinisy izany izy avadia ela dary mazon'ny baolina mamoka aty aloha aty Hoan'ny Calvin miodina Calvin manao tolotra nefa dia nivoaka ho tosy nisy fatosoana ihany koa tao nataony Oyonoa nisy fatosoana nataony Oyonoa koa fa hoan'ny Malagasy aty amin'ny fisasahan'ny kianja aty Tony no andakan'izany a Miandry tony izay voatapa-kevitra ny andaka tolotra vetrany any amin'ny Delgado nefa somary mafy ilay tolotra dia voaka ho azo otosy Tosy ho an'ny zareo gabonay Mombo Mombo manao tolotra vetrany aty aloha aty dia lohany mavy mamerina baolina ao amin'ny Delgado tsy atsy Delgado fa lohan'ny gabonay namoaka izany vadika Tosy ho an'ny Baria Any amin'ny ilany akavanana any izany tosy izany I mavy Mavy mamehany arinao dia mamerina mavy nefa dia tsy tratra mavy izany baolina izany fa nivoaka ho azy ho tosy Tosy Mombo mamerina amin'ny baolina avy hatrany any amin'ny Bekale miakara moramora Zay vao lasa ny tolotra avy hatrany aty aloha aty mitady an'iza mitady an'i Mato nefa ny Tony ny tonga tao aloha tao Lamina dia milamina I Tony makazam-bôly izany dia manao tolotra amin'ny Calvin dia amin'ny Tony ihany Tony manao tolotra somary diso na nitsy avy hatrany tany ampelatana amin'ny Bekale Tsy aka andehana ihany koa ny Bekale fa dia efa hazakazaka ny alohany tolotra ho an'i Mombo Mombo ampivoana eo amin'ny Mbongi Misy kolara tsara mamosolo mazom-bola aloha mamoakam-bola dia mbola tsy lasa lavitra fa Oyonoa amin'ny Foster dia tonga aty amin'ny Mato manambana tondra ao akaiky eo daka ny larana fa valina lafy safiny tsy valinamby nivoaka iny daka nataon'ry zareo gabone iny a voaka ao amin'ny fatriny dimetatra sy dimapolo aloha Daka ny mombaty ny nanafisafiny nitona tamin'ny tsivalambi dia nivoaka teo iny miangana aloha malagasy amin'ny alalan'ny Claude manao tolotra lavalava avy hatrany aloha mitady ny Arnoa tsisy leneno mpitsara fa mitsangana ianao ary modono nahazony baolina mamerina baolina any amin'ny Bekale voaka amin'ny faritra enina ambin'ny folo metatra aloha izay va manao tolotra avy hatrany ho an'ny lohalarana nefa dia tsisy nizaniza tamin'ny fanampelatana ny Enzo Enzo tsy aky andriandry tolotra akaiky eo amin'ny Claude ary amin'ny lalana izay va manao tolotra nefa dia tsisy nizaniza tany tao anelanelan'ny Delgado sy dahery zany baolina izany dia mivoaka ho azy ho tosy ho andry zareo gabone Mombo mamerina ny baolina aty amin'ny Mudu Hatika aty amin'ny Foster somary manambana aloha dia afaka ihany aloha Foster fa efa ambivotra ihany izy izany dia tonga any amin'ny Mudu ihany Mudu manambana aloha izany dia ampivoana eo dia very amin'ny Mudu ihany Mudu ray roa tsara aty amin'ny hoe mombady izany efa nanao ampelona niditra I Jordi dia tsy nifankahazo e nivoaka ho tosy ho an'ny malagasy mavy Mavy manao tolotra avy hatrany ary amin'ny Delgado arahana mavomavo roa miodina ihany Delgado ary dia nivoaka ho azy ho tosy ho andry zareo gabone lalaovina aingana efa aty amin'ny Mudu petikodinao Mudu aloha izay vao namatika voatsirika ny Arnoa ihany ny ary dia karatra nanao fahatsoana no nataony Mudu nanolonany Arnoa rehefa diso ilay tolotra voatsirika ny Arnoa fahatsoana aloha asa inona no karatra ivoaka fa raha ny fahitana azy dia tokony ho mendrika karatra mena tsy fantatra ny fanapahan-kevitra ny mpitsara aloha fa dia mbola hitangoronanao e
Mulai tanggerona lo longka cara. Mulai tanggerona lo zaitewa. Nikiruka lo efa vutsuka ni fatsuna dia mis. Arat semain sinuna semain sisi ni karara. Fatsfata rawa ina lo avokan ni. Engga cara sembula onata ni fken kenuna na feresana taterka awa. Karara maf. Karena mawin, wani larana hafatelu imudu. Aku from Yawani, zero polimeter transmari mirai ke aneka vieni. Akava akavia ni tsatopia ni bekalea plalao telo no tazanao ao Arno ao Mamsoa ary izorolasy sanno tazanao sadre dia niala teo ieladari miandry ni kirioka isika lasa ni kirioka asana ona ity eo manalo iza no andaka dia Arno nanitsy avy rantao amin'ny Rindra tladaka ni Calvin ihany lefa ande rodrod ni fivoaka ny mavomavo vao ambanitao efa ty amin'ny mato mato manao tondra ty aloha ty ho an'ny Claude Claude no mailo nazanzana merina zany ao an'izao an'izao tsy miandry fa tonga dia daka miala aloha miady bolo dia ty amin'ny loharana ty amin'ny sogo en position d'orjeu i mato iny en position d'orjeu to iny ho an'ny zareo Gabone Lazaro bola ty amin'ny Arno miady bola dia mivoaka Otouche Voaka Otouche ty amin'ny Eladari Eladari mahita ny Daero Daero manafatsava mbitra farany lambe folo metra manao tolotra ary amin'ny tsady biparo somary lasa loha I Delgado Ravany mombosa ambola zany defa madeny dingandava tondra ty amin'ny loharana efa dia lohany Claude mazanza ambola any eo amin'ny dia manao tolotra Mamso Mamso miodikodinao mamerina ty amin'ny lalana lalana ty amin'ny Claude any Claude toka ty amin'ny Tony Tony miverina amin'ny Claude aloha dia eo amin'ny Daery Daery dia Claude mamadika any amin'ny lalana aloha dia voaterina merina ty amin'ny Enzo Enzo miakatra ty amin'ny Claude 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 Wanila dari somary hafahafa aloha fa raisam-bola dia votsotra tao ampivony tao fa mbola maila any aloha Claude sampirazany dia ry amin'ny Calvin Calvin manavatsava olona maro dia miso ihano nandrilika aloha ilalanina lalanina mamoaka mbola ry amin'ny Delgado fatsona iny nanao fatsona I Delgado nao fatsona I Delgado Alalovina ingana aloha ry amin'ny Mombo Mombo ampivoany eo Modou Modou tonga aty amin'ny Foster Foster aty amin'ny Oyono Oyono mamitaka any ampivoany kianja any Oyono ihany izay vao tonga ry amin'ny ilany akavia ry amin'ny Mombo Mombo mamerina ao amin'ny Modou Modou manao tolotra vetrany ho an'ilay loharana lava be dia mbola tsy afaka aloha fa aty amin'ny Jordi mandaka ao amin'ny tsato bi voalohany efa dia tsy Voka ho azy eo amin'ny faritry ny dimetatra sy dimapolo izany daka izany Enzo ndray miezaka mamoaka ambola ho an'ny lalanina lalanina miakatra tsimoramora lalanina ry amin'ny Delgado manao deviation ry amin'ny mavy dia tolotra vetrany aty amin'ny loharana fa somary variana I Arno ravan'ry Modou zany bola zany Modou mame akaiky ho an'ny Foster Foster aty amin'ny Oyono Oyono dia Foster ihany Ostera manao tondra vetrany tady an'ity loharana lava be ity nefa andehany ampelatanany Enzo Enzo manao tondra akaiky ho an'ny mavy aloha miakatra tsimoramora I ma I Claude Claude aty amin'ny Tony Tony saika anao petit pont dia voatsirika ny Jordi zany bola zany fa zao ihany fa dia mbola tafaverina aloha I Tony Tony manao tondra somary ambany eo an'ny Arno Verina amin'ny Tony ihany anefa dia somary hafahafa le remisy dia mivoaka ho azy Otouche Otouche ho an'ny zareo Gabone
Oyondo no anipiany izany aty aloha aty izy misy fitazomana fatsona eny nataony tonina nanlonany telo ambifolo ibongini ary zareo gabonia aloha dia nisafidy ny nirindra damina amin'ity lalao firapotaona voalohany ity ny 4-2-4 raha 4-2-3-1 kosa no antsika malagasy mbola hita mifandanja aloha zany atreto ny isany amin'ny solaitrabe raha teo mbola samy tsy nisy ny toko na ny malagasy na ry zareo gabonais coufran coufran zay teo anzareo gabonais aty amin'ny ilany hiakavanana aty hodakany momba aty amin'ny tongotra ankavy lasa nikireo ka somary tolotra hafahafa ry amin'nyreo efa diany ampialatana ny enjo nisy loa fa tsy voadona tsara lay izy fa de any ampialatana ny enjo zay lamina tanteraka nakanzambola zany mamoaka mbola ry amma ilalanina aloha za lalanina ty amin'ny mahavy mahavy lalanina tonga de mandengana avetrany de lohan'ny rmoy modoma moaka anzambola any de efa tia voan'ny kianja ty amin'ny matoa aty sofa tsy mifakazo andresaka aloha fa ilalanina no nahazony baolina lalanina manavazava voan'ny kianja zay fa manao tolotra ry amin'ny delgado somary tsy ampitsy lany lay tolotra toy izy ny baolina ompy tsara delgado ihany saika anao tolotra fa dia navoaka ny matoza mitazana miverina miaro any amin'ny ilany akaviany zany avoaka ho toso any malagasy aloha mahavy mahavy aty amin'ny mamosoa mamosoa mamerina ny baolina aty amin'ny lalanina lalanina aty amin'ny claude claude miakatra tsy moramora claude dia tonga aty amin'ny tony tony manavatsava voany kany tony tony ary di tsisy nininona hoe mpitsara fa mivoaka ho azy hotosy voaka ho azy hotosy ny toso anyzareo gabonais oyono manao tolotra eo akaiky eo aloha dia verinao amin'ny oyono any dia any amin'ny fostera fostera verinany ny bekale zay fa tsy ao anatiny fatranyenina ambifolo metatra tsony bekale tonga dia manotsaka vetrany mitady any aloha larana sady kapiteny lohan'ny claude no namerina anyzany hoany amin'ny mpilatanany enjo minitra fa enina amby roapolo ny lalaovana isika mbola samy tsy nisy ny toko aloha amin'ity lalao mandroso fifanitsanana hiakarana ho any amin'ny kanina ho any latsaka ny telo amby roapolo taona itya fionany gabon ay baria de madagascar sy gabon fiodinana faharoa moa izy ity raha tsara ny tsaivina zany zao misy tolotra aloha any aloha mavita prolongement iarinao fa dia i eladarino somary varina somary varina de eny voaka ho azy zany bola zany de efa miangandray lory modo e modo de aty amin'ny fostera fostera andra zay fa manao tolotra avy atrany aty amin'ny lohalarana aty toy izay atranny arindrandamina fanafihandry zareo gabonea somary manodina ao fony ao amin'ny vodilaranao dia mitady avy atrany an'ity lohalarana lava dia lava sady kapiteny itya esogo miangatray aloha aloha malagasy amin'ny alalan'ny lalanina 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 zay fa manao tolotra ho an'ny mahavy anefa dia alohany ry modono mamoaka an'izany hotosy ia minitra fa fito amby roapolo ikisaka fa valo amby roapolo isika amin'izao fotoana izao mbola ifamaliana aloha nyfanafiana amin'n'ity lalao ety e miakana tsomoramora i mayavy ary amin'ny elatra kavanana aria manipy ny tosy mahavy mitady any arinao zay midecroche aty ambanimbany olona roabe zao no maka ny iarinao a efa fantatry reto gabone reto iarinao na izana tsy zany lalany zany dia aty ambanany amin'ny toerana sy tokony amin'ny tahana ihany no amin'ny tahana aloha e mila mailo ihany lalanina tsy any amin'iny toerana iny tokony amin'ny tahana fa tokony ho aingakaingana kokoa ny famoam-bolina claude mivelatra any amin'ny lalanina miaraka amin'ity larana faharoa amby roapolo ity zay vao misotelinina mitady ny arinao na iayary alohary iaia de matiny ia tsia any ivelany nanaitaitra iny aloha hiavitra
Nanay tadi ni fanafia na tao ini smarnya azwazur mudusi ribeka nete taf suri katau iarno fa tsinandis tsinanandrif ni satbia ni beka le zan defanem ni mudualu mudu mudku dana fono temta de verana ti amni dolara le fa de luan klod te amni calvina calvina me atpollo tembula lasa yana lu Soyan va lava de lava tok smav na mokariva de fatazana to i Jordia manomana i tan fatrine na bifulmetara to si atsipni mombo mombo fono mumbate mombo yan chati am chat bivolone tutundrni en somo mboka sante fatiam di daer daeri atiamni yarlo yarlo ai la dariari amni delgado delgado tishan kontul trafaran smarna randran tulda dane pelatanani bekaletsa ke andre fatiam ni matua tiam ni ilana kafanana ti mailan kui klode namokan zanni utush tush misi plalo mtsrara lu forkan zao malagasy ilalanno ya mtsrara lu lalanne atao e tsara lay fivoambolina teo fa nitolotra varana izay nataony delgado no tsy tonga amin'ny faritra tokony hametrahana azy ho an'ny iarinao a ao anatin'izao fiantoana izao ihany avitra ny iresahantsika ato moa dia afarina mihitsy ny feo manoloanan'ny fitantarana amin'ny hazakazaka ataony reto zandrikely malagasy ireto izay atao hoe andy ankinan'ny tanketsa ho an'ny baolina kitra malagasy a ity lalao ity dia nataotsika nampitaintsika taorin'ny fiafaran'ny lalao a noho ny antony manokana tsara ihany no mampatsia satria maro no manontany hoe efa maninona no tsy alefa mivantana ilay lalao a misy sata sy lalàna amin'ny feazo ny baolina kitra maneran-tany aminy hoe zoa mampita ny sary a efa fiodinana faharoa amin'ny fifanitsanan'ny kanina telo amby roapolo sy roa arivo any latsaky ny telo amby roapolo taona ity atao itya misy sandany izany fandefasana ny sary izany maro mantsy isika no mangataka hoe misy zay fampifilafilana sport 261 dia mampita hatrany rehefa mbola misy ny azo atao a na zany atsy zany dia tsy nety loha tamin'ity ndray mitoraka ity ny fampitana ny vantana any amin'ny mpiantsatokazo bekale bekale mitady an'iza ty aloha ty mitady an'ny larana fahenina mitady an'ny mato mato zay embena ny tony akaiky dia mivoaka hotosy tony ao anaty fitoniana tanteraka miantso ny namana na izany na tsy zany dia somary vaky any le bloky ho an'ny malagasy a mampiakatra ny presina ny gabonais dia ao amin'ny loalarana dia tavaverina igny any mamisomanao defense pi amity loalarana lava dia lava ty cornera cornera faharoany ry zareo panterany gabon amin'n'ity lalao ity a ny larana fahavalo mobak no andakaka ny cornera mazava ho azy cornera miditra amin'n'ity tongotra akavy ity a miverina mihitsy arinao lasa aloha kofrandara cornera daka ny mobak tsy mbola mivoaka reo cornera cornera fahatelo ho an'ry zareo gabonais amin'n'ity lalao ity a mbola i mobaty ihany no andakany a cornera fahatelo angy zareo pantera ny gabon mimakomana i mobaty mobaty zay mampatsiaro ny toebata ny setra arivo ampilalohany jesaia taloha zay lasa mpanazatra ny aisy fanalamanga amin'izao fotoana izao tsia lasa ry amin'ny mombo mombo mandeha manjosaka tandremina ty ambady iny ary la daka natsiravo na raha tonga mobaty ny faraha voadaka ao anatin'la demi volé ny fihetsika teknika aloha dia mety de mety ho an'ny mobaty mila miverina maka baolina ny irakiraka iavitra amin'ny famoham-baolina misy elanelany misaraka tanteraka ny toerana ambony kianja ho an'ny malagasy calvin manome ny tony diso ny famoham-baolina ho an'ny tony e eladaria indray ho an'ny malagasy manao gintera mandeha ma mitapitaka ary amin'ny elatra ary mamaky ny sakany kianja dia manolotra ho an'ny delgado delgado misy toerana fahana mamitaka sy mihazakazaka delgado any mameny arinao iarinao iarinao rery iarinao ihany dia mailo mailo mombo mamoaka miady any loha iarinao na izany na tsy zany e
Miady, miady, arnao amin'ny raha telo amin'ny telopolo lalao fa antsika aloha touche an'zareo gabonais miverina aty amin'ny modou. Modou dia aty amin'ny mpianatra be aty amin'ny bekale dia miverina ao amin'ny modou ihany. Modou miaka raha tsy moramora efa tazana anany mbatsemba natao I arnao zany fa moambola zany dia aty amin'ny loembe. Loembe, loembe manao tolotra vetrany ary amin'ny ilany ankavia ary fa dia lavitra dia lavitra izany tolotra izany tsy tratra. Voka ho toshy atsipiny mavy, mavy mandrilika mihitsy siry ny rakiraka toro loembe mamoaka an'izany. Ho toshy, toshy ho an'ny malagasy any miakatra aty akaiky ny fisasahan-kianja mavy. Mavy malao tolotra ho amin'ny Delgado, miady baolina ao. Tsy mbola afaka atao aloha I Delgado, dia lasa I Daery, Daery Arnao. Dier miodina ao anatin'ny olona maro dia mombatiny mazony baolina mamoaka aty aloha aty ho an'ry Bongi, Bongi dia tonga aty amin'ny Jordi. Jordi, Jordi fa lasa ihany koa ry Oeno e. Oeno izay vao tolotra vetrany ary amin'ny sady bifaroa tsisy n'iza n'iza fa dia mavy ny tany dakany mavy miala tany nandrilika mihitsy aloha. Ambony dia ambony koa izany fisampikinan'ny Calvin izany sady nazony baolina. Votoana anefa izany baolina izany dia miverina amin'ny mavy, mavy manao tolotra ihany aloha fa tsy nahitana iza n'iza fa Dery Modou no mahazo an'izany baolina izany. Tolotra avy hatrany aty amin'ny Esogo, mailo ihany koa lalàna namoaka baolina dia aty amin'ny Calvin dia aty amin'ny Delgado. Delgado karatra mavo. Hello 14. Karatra mavo any. Minitra fahadimy amby telopolo iny fahadisoana nataony loembe nanoloanany Calvin teo iny coup franc ho an'ny malagasy mavy. Tsia ambiakara ho Enzo fa Enzo no nivoaka handakany izany coup franc izany. Lasa ny kirioka. Tsia mbola mampitandrina aloha ny mpitsara e, misy ny fitakosonana ao aloha ao. Iarnao dia prise 2 prise 3 izay foana misesy ry Modou sy ry Oyono ry Mombo ny Foster mieo tsy miala amin'ny Arnao mihitsy fantatra izy ireo fa any amin'ny ti larana fa sivy malagasy ti ny loza manantanina ho azy ireo dia zay mbalao azy ny Daery Daery any Daery sy ny tokony akavidy a manao fahadisoana tsara petraka izao fahadisoana izao an'ny malagasy misy any Daery sy ny tongotra akavia eo ihany koa Tony Elhadary amin'ny tongotra akavanana mila mailo ny aty ao dia misy fifandonana ve zany sa inona ny zavatra misy mitsirara I Mamosoa mitsirara Mamosoa inona ny zavatra misy miditra tsehatra mihitsy ny mpitsara mandamina izany savorovoro izany a misy nandona ny baolina mbola tsy tonga ve misy nandona I Mamosoa atraty amin'ny main courantna ny bande remplaçantny mpanazata sy ny teknisianna dia mifamaly avokoa tsy maintsy anontany ny mpitsara mpanampy faefatra sy ny mpitsara faharoa ny mpitsara tompona andraikitra voalohany taoriny ny zava-misy ny inona ny zava-misy a miantso ny kapiteny Rotota Esogo sy Calvina ny mpitsara manoloana izay savorovoro izay a tsy tokony miditra ao anatin'izay savorovorony pantera izay malagasy satria eto tany no milalao a mila mampidy baolina manafatra ambava faraparany mpitsara ny fahitana azy misy manao fihetsika mahery faraparany eo dia ho avy amin'izay lay karatra mena Elhadary no miomana andakan'ny coup franc malagasy aty amin'ny
Enina amby roapolo metatra, milana akavanana. Miakatra avokoa ireo fodilarana amin'ny vikina avo an'ny malagasy, ahitana ry Claude Sirlalanina. Tahaka izao ilay coup de tête matin'ny Claude, fa saingy tamin'ny alalan'ny corner fotsiny, nandritra ny fionana tamin'ny pirate an'ny Seychelles teo amin'ny fidinana voalohany amin'ity kanina telo amby roapolo sy roa arivo an'ny latsaky ny telo amby roapolo taona ity. Miomana ry Eladari andaka ny coup franc lasantaka ny Eladari dia alohanga zareo gabone any mandona iza mivoaka ho corner. Corner voalohany ho an'ny malagasy aloha e, mbola raha herinena Eladari any no andaka izany corner izany, mavitribitrika ihany zandrikely avy ary amin'ny ilany atsinanana nandeha hazakazaka aty amin'ny ilany andrefana. Lazandaka ny Eladari any tsatry voalohany dia soa ihany, fa mbola teo ny mpilalao gabone nanaka anay izany Tony Eladari. Somary miahotra Eladari fa mampiseho herisetra ireto gabone ireto, mbola azony Eladari ny mpitsara mpanampy tsy mbola maninona. Ny mpitsara mpanampy voalohany mbola tsy nahita hoe nivoaka, fa ny mpitsara voandray no nahita hoe fa ny voaka tanteraka ny tsipika ny baolina. Lasa aloha nitosy oyono aty amin'ny lohambe aty dia voaka ho tosy ho an'ny malagasy Tony. Tony manao tondra avy atrany ary amin'ny Arnaud ary Arnaud mbola mavita tolotra nefa dia nivoaka tany ambony tsy valam-by tany izany, voaka eo amin'ny faritry ny dimetra sy dimapolo ho an'ny bekale minitra vaefapolo ny lalaovantsika. Mbola samy tsy nisy ny toko na ny baria mpapetrano na ry zareo panter avy any Gabon. Miakatra aloha ny baolina ary amin'ny modo manao tolotra mahita ny mombo aty amin'ny sasankanja aty, mombo ampivoany eo mahita ny mato ampivoany lohembe mivadika avy atrany aty amin'ny larana faraky amby roapolo disy ihany koa fanazam-bola, fa Eladari no mailaka razaza bola zany mitondra ny azakazaka indray lay prise de Eladari ihany aloha miady bolinao dia eoeonao no ny tompony teny farany mamerina ny bolina ampivoanao dia tonga aty amin'ny Jordi tadiray roa zay vao ny valiny nefa dia Itony no mailo Tony atolotra ampivoany ao any mamoso aty amin'ny lalanina mivoaka ary amin'ny mahavy ary avy verinao amin'ny lalanina ihany. Lalanina mamadika bolina aty amin'ny Claude miakatra moramora dia manao tolotra avy atrany tadiny lolarana aty amin'ny Arnaud aty ambony dia ambony zany vikiny ry Foster zany dia ao amin'ny oyono manao tolotra ampivoany ao an'ny lohembe miverina any amin'ny modo manao tolotra ampivoany ao aloha mahitany mombaty tonga aty amin'ny Jordi finetanetana somary mailamailaka dia ao amin'ny mombaty ary amin'ny esogo rairo dia amin'ny mombaty any Itonino nanohany zany dia mbola tsy afa dia mbola azony Jordi aloha e amin'ny fidirany faritry ny enambifolo metatra manao tolotra ho an'ny oyono ay Eladari no nanao defense pied naboaka amin'izany ho tosy ho an'ry zareo panter avy any Gabon oyono vera ty ampivoana aty amin'ny lohembe manao tolotra dia taka ny Claude aloha miala tady fa hoany lohan'ny Romodo zany dia azo mamosoa Calvin disy ny baolina dia mbola ravany ry lohembe ao ampivoany kianja ao ihany nao tolotra ao anaty olona ao amin'ny Jordi somary miverina aloha dia any amin'ny mombo lalanina no manao tolotra ho an'ny Arnaud miady baolina aloha dia azony Arnaud mamitaka zay vao manao tolotra ho an'ny mavy saika andika ny mahavy ary dia nivoaka ho azy tosy aloha tosy ho any zareo gabone o ny mpitsara mpanampy faharoa rahay modo no nandonany baolina farany a lasa aloha ny tosy efa ty amin'ny mombaty tolotra ty aloha ty mitady any esogo alahany lalanina akaiky dia afaka atao ihany aloha esogo vera ihany lalanina nanao fahadisoana karatra mavo ho an'ny lalanina nitra fahatelo amby efapolo
lasa tanteraka ieso go ino any efitra sisa afahana manohana ity loalarana joala joala nefa dia ainga mpandeha ity ho an'ry zareo gabonais kofro aty amin'ny te 80 metra somary miraika any akavanany tsatobi any enjo I mombaty larana vavaly sy ny tongotra tongony akavia no tazana manoloana ny baolina hoa miandro ny kirioka isika asan'ny kirioka somary tongotra ao tamin'ny andamosy ny vidilarana dia daka any ambony tsy valamby any izany mivoaka amin'ny fatriny dimetara sy dimapolo alohan'ny barea e enzo enzo zay vao tazana nakabana enzo asa ny dakabe any enzo aloha mitady avy atrany aty amin'ny loalarana aty alohany vodilarana gabonais mamoaka an'izany dia farihany mato to miodikodinao a manao tolotra aty amin'ny ilany akavanana aty ho an'ny jordi manambana mamitaka dia manao tolotra aloha fa dia nisy defense pieny tonina moka ny notosy roa minitra ny fepotaona fanampiny amin'ity fizara-potoana voalohany ity tosy aloha ho an'ry zareo gabonais ravany eladari zany bôly zany eladari manavatsava amin'iny sisiny aviny manao tolotra ho an'ny arno ray roa ho an'ny eladari ihany a eladari mihitra nyfaritra ny 100 metra eladari manao tolotra nefa dia any ampilatana ny bekale lava dia lava lay azakazaka nataon'izany rey any ka zarizary lay tolotra farany voaka ho tosy aloha iny valim-panafiana teo na voakany claude tosy ho andry zareo gabonais jordi manompi ny tosy mamerina ary amin'ny loembe dia jordi ihany jordi manambana aloha lasa jordi mamitaka lay vaolina manao tolotra ho an'ilay loalarana lavabe dia ary amin'ny mombaty manaka manambana ny andakany ny tokony kavena efa dia efa teo mamosoa terina moka ary amin'ny mombo zay vao mombo manao tolotra nefa dia any ambonny tsy valamby ihano ny afarany zany daka ny mombo zany avoaka amin'ny fatriny dimetatra sy dimapolo ho an'ny barea enzo segondra sisana rasana dia ifarana ity fizara-potoana voalohany ity voaka faritry dimetatra sy dimapolo aloha hoan'ny malagasy daka be any enzo tonga dia any alohany alohan'ny romodoma mamoaka an'izany bôly zany dia afovoanikanjao mombaty manao tolotra avy atrany ho aniza ty aloha ty somary narandra dia any amin'ny enzo zao mamoaka tsy moramora amin'ny bôlina aty amin'ny claude eladari tolotra rana vava tonga aty amin'ny tony somary mijaikojaiko aloha zay vao tabaka hevitry ny ambitako tony nefa efa tafa verina i jordina boaka an'izany ho toso ary malagasy aloha itony ihany tony manao hitany ary nao ampivonika an'izao arahan'olona telo dia raha zany bôly zany lalàna ary dia tapitra ihany koa ny fizara-potoana voalohany mame fotoana atsika amin'ny afaka dimy ambin'ny folo minitra ho an'ny nyity larana fahafito ndry zareo pantera ity dahery mamisotsy ake andriandro mezaka mamela somary maika loatra zany e de zany zao misy fihetsika karazany ohatra n'lay katsa amy tele misy anakiromenjera de misy anakiromenjera miaingandray modo andeha hitady anromatosi esogo any alohany a raha izao fahitana azy eo tsia tsy nanakatra tany aloha dia amilalao eo kaiky eo ho an'ny fostera dia miakatra tsy moramora manolotra anaty intervalle aingana ihany koa ny couverture ho an'ny claude vamba dia misy kravaty afaka tsofina fahadisoana ihany saingy mivoaka dimy metatra sy dimapolo an'ny enzoa dia nanao ny avantage ny mpitsara tamin'iny fihetsika iny a enzo
miaraka amin'ny tongotra kavy miavaka ity mpiantsoatikazo an'ny Malagasy ity avotra amin'ny fifehezana ny adaka amin'ny tongotra atao hoe tonga amin'ny toerana tiny ametrahana azy hatrany ny famoambolina manam-provizany izay moa ny olona kavy manana précision kokoa somary miditra any ampivoanindray amin'izao fotoana izao i Delgado mipetraka atakany 9.5 hiaraka amin'ny Arnaud rehefa nahita tsara ihany zany fanamariana nataon'ny mpanazatra izay aminy hoe misy marquage strict prise 2 prise 3 amin'ny Arnaud dia mila olona miaraka amin'ny ampivoany lasa lohalarana roa isika Arnaud no lasa mipetraka ambany kokoa Calvin mamehana eladary misy toerana fahana mamitaka aingana dia aingana ny fiverenany ry Foster atahaka ny Clark mihitsy ny fiverenana ho an'ny Foster dia Yono Yono miakana tsy moramora dia manao prise 2 eo ilay tokony anaovana an'ilay prise 2 ho an'ny Malagasy avitra dia mamoaka ny baolina tsy moramora ihany reto Gabonais hita efa somary matohitohy aratare sy araka filalaovam-baolina ity reto na ny engagement na amin'ny fanafainganana ny lalao dia hita hoe fa matanjaka kokoa zany zao dia voatery manao fahadisoana indray lalanina zay mety ho vidin-dafo satria lalanina efa nazo karatra mavo ia karatra mavo iny fahadisoana tafiodina manoloana ny lalanina i Esogoa i Mamosokolo dia taraika karatra mavo izany nahazo karatra mavo karatra mena i lalanina karatra mavo faharoa karatra mena karatra mavo faharoa iny satria dia efa lasa tanteraka i Esogo tamin'iny fanafihana teo iny a lalao folo ny Malagasy manomboka amin'izao minitra fahasivy amby efapolo zao a karatra mavo faharoa iny azony lalàna iny ny minitra fahatelo amby efapolo ny karatra mavo voalohany azony ary dia niverina izany teo amin'ny minitra fahavalo amby efapolo a mivoaka ny kianja ilalanina karatra mena aloha ilalao folo zany isika Malagasy asana ahoana ny fandaminana eo ambony kianja amin'izany fahabangany zany araka ny voalaza teo moa dia manahirana ny vodilarana tokoa ity lohalarana sady kapiteny zareo Gabonais Esogo ity a izy ilay niodina nanoloana ny lalanina teo zay voatery ny tazony tsisy efa satra ty defa hiditra ny faritry ny enina amby folo metatra i Esogo teo a Koufran aloha iny izy nandaka azy a i Mombate sy Jordi no tazana manoloana ny baolina aloha lasa ny Kirioka Mombate no mandaka manitsy avy hatrany klakety no namoany namboany enzo anzany baolina zany ho corner hafa efatra ho any zareo Gabonais Jordi hatrany tsara dia tsara ilay daka fa lasa aloha ny corner ny Jordi ary amin'nytsady bi faharoa ary totondry ny enzo oka zany dia mbola tsy afaka aloha dia amin'ny loembe loembe mamerina mampiditra ho any ampilatanany enzo feno fatokisana tanteraka ny mpiandry tsady bi Malagasy tsara dia tsara ny intervention tao anatin'izay minitra vitsivitsy teo zay a lasa aloha ny baolina ry amin'ny eladary manao déviation ho an' iza Delgado lasa lohalarana ato dia avery ny Foster any amin'ny Bekale Bekale aty amin'ny Modou Modou zay vao tonga aty amin'ny Mombo aty nefa dia votosyrano baolina zany Calvin no mazo mbola mamerina ry amin'ny mavy mavy tsy akiandriandry aty amin'ny lohalarana Delgado Delgado manao déviation aty anefa ny dia lohany ry Modou mamoaka an'izany ho tosy
Tosi cakianar tayer, tayer amni Calvin na miat bola wa. Prisadeu izan wazwa. Foka utusuan ni Malagas. Atsia ota ni fatsuna ran faitakwas. Fatsuna sati nazera ni Mombo i Daiere. E Calvin na nomi mana mandaka ni Koufran. Ava tem nela ka vi akavanana ity lasantaka ny Calvin na somary tsample tolte dia angana ihany ko fa mambol bola taon loany Claude miakatra nay ny kabone amin'ny lalamoemboe manao jeu de pivot fotsiny esogo amin'ny vatany be ity mila manetsina ny ligne de passe ny malagasy ity milalao anaty interval ry zareo kabone amin'izao fotoana izao Mdekrosa ty ambany mitsy esogo manao an'ilay pivot dia ilalao ao anatin'ilay espace malalaka ilay interval mila manidy kely an'ilay elanelana ny vodilarana ya fanolona mpilalao miomana ny larana fahefatra ho an'ny malagasy I Mika Mika zahay vodilarana afovoany ihany ko fanolona mpilalao voalohany amin'ity lalao ity ho an'ny malagasy I Delgado no miala. I Delgado mitra I Mika. I janona vodilarana efatra hatrany izany isika malagasy taorin'ny fanolona mpilalao voalohany teo iny. Atao izany moa dia nohon'ny fahazahoan'ny lalàna karatra mafaharoa izay nivoahan'ny kianja nazahoan'ny karatra mena teo amin'ny hitra fahavalo amby efapolo. Koufrano ho an'ny malagasy. Itony Tony manotsaka mitady aty amin'ny lalaka valala aty miady bolo daiery de lohany rimboembe mamoaka an'izany bolo zany de ampivoany ao miady bolo ao aloha de fahatsoana ndray ny nataony malagasy teo iny koufran ho any zareo gabone koufran dekale mihitsy no ivoaka andakany izany koufran zany Asani daga ni bekale tada verane nem luo laranan luan mikela ifoni trote ote ate amni Calvin Calvin manotul trawan yaya na yarno mahela nefan rmutu miande ni yarno namo kanzani utus tushi atsipni daire ate amni yarno yan te firna omni daire daire tsifakazo lun reza kavate Taka miala fawan fawan ner mombo baitane ti amni ilu alaran sembula ma vita deviation resoko mandril ke mi celur maave amzane ardeni si karazani utran itsa kasa ni tutunan ri sareo kaboneto de tavelo ri maave Smartar to natin lay fana kakeza nan le action ni ptsar pia vomits nato ni jordi raniza kanaka bola I I maavy a asofina ho fatsoana mihitsy inona taony Jordi tamin'ny maavy iny za mahita hoe tipy tsara ity dia ao anatin'ny zavatra mifandona zay vao tonga miazakazaka manakaiky ny zavatra misy a tsy ampy lay fanakakaizana ny lalao a hanika eritreritra ny ampanjaka ny siflena ny kiroka fotsiny fa tsy manakaiky ny zavatra misy mbola tanora ireto milalao ireto latsaky ny telo amby roapolo taona zany mbola tsy feniny tanjakarabatana ho an'ny mpitsara dia sarotsarotra ihany Calvin Calvin mamoaka moramora dia mitady any Arno tsisy hevitra fa eo ny lalana fara no any Arno aloha fa dia akaiky foana ny markazy daiery misy fahadisoana indray tsisy karatra mihitsy kosa ho avan'ny mpitsara rariny raha miteny Mika amin'izany zava-misy izany manavatra ny Mika I ny mpitsara hoe atsandaikitsao no manapa-kevitra amin'izay fanomezana karatra na tsy izany na zany tsy izany tato amin'ny elatraka vy indroa zay nisy zavatra hafahafa tamin'ny fihetsika nataony ry zareo gabone eladari eladari embena ny
Kabone akaiky de akaiky eo io io zany manakaiky azy tanteraka izany mbola afaka ela dary manolo ireo mpana mbola teo ny lohan'ny modou nanakana izany akornera afa firy avy akornera afa roan'ny malagasy lalaovina aingana aony tony tony manao tolotra ty amin'ny sady bifaroa somary mafy la izy tsy tratrany Claude va dia voka ho azo tosy ho any zareo kabone I Mombo manao tolotra ampivoana ao dia mivena amin'ny Mombo ihany Mombo ary amin'ny modou modou vadika any amin'ny bekale voka farany any lambe folometra zay vao manao tolotra ho an'ny foster aza dia tonga any amin'ny oeno mamerina aty ambany amin'izy aloha aty amin'ny modou aty modou Aiwa manao tolotra avy hatrany tsy aiky andehanany alohany mafy aloha mamerina bôla amin'ny voninkazo ao mampisoa dia ao amin'ny daery fatsona manao fatsona ny irakiraka re zareo kabone ary dia misy ny fifandralitana samy tanora ho izakinoto ny mpilalao eny amboninkianja arak'izay ihany koa ny hafanampo anyreto mpilalao reto a kofra ho an'ny malagasy aloha iny I miky no andaka azy manakaiky ny fisasanika anjao a zay vao lasa midaka mika manao tolotra aty aloha aty hoaniza ho any daery miady bôlaoa fansakana fiarakaretsaka ho an'olona I daery fa dia efa lasa nyazakazaka be any mombo anao tolotra ho any jordi dia navoaka ny mavy ho tosy amin'ny fisasanika anjao tosy ho any ry zareo kabone Mombo manao tolotra ampivoana ao amin'ny lohembe dia avela mombo ihany dary amin'ny mombaty miakana moramora imbongy dia miverina aty amin'ny modou postera dia any amin'ny oeno mamatika ry ray roa tsara oeno ihany mitra farany any ambin'ny folo metatra raha mandrindrika aloha ny vodilarama dia mivoaka aty amin'ny eladary mitsingitsingina ihany zany ry arnoa tsotra dia tsotra nynakany loembe azany bôly zany dia efa lasa ray aloha nyfanafihana ho an'ry zareo gabone ary amin'ny matou mahita ao amin'ny olarana esogo dia miverina any amin'ny matou eo amfony ao maro dia maro mihitra nyfaritra ny elambe folo metatra raha mandrilika mihitsy aloha zany ry tony namoaka an'izany ho cornera ho an'ry zareo gabone cornera fahadimy igny mombaty sy ny tongotra akavia no andaka an'izany lasa midaka ao anaty olona maro alohan'ny esogolo mbola tsy afaka fa imika no mamoaka an'izany bôly zany ho tosy jordi mihitsy no maniky ny tosy ato hitary aloha re dia vera ty amin'ny bombo saika anao tolotra rehefa dia mivadika tosy ho an'ny malagasy izany tazana ihany koa vafa misy mpilalao miomana ho an'ny malagasy fanoloana mpilalao faharoa fa mbola tosy aloha ty antsipiny mahavy ity mahavy maro dia maro aloha fa dia miverina ty amin'ny dahery mamerina ry amin'ny mahavy tsy akiandriandro fa toka dia tolotra any aloha any a mitadiny lohalarana lohano milamina mamerina zany bôly zany any amin'ny bikale tsy akaindriandro tonga dia daka be valipanafianary amin'ny matou da miverina aloha I mamosoa e mamosoa miady bôla ao a ary dia avoaka ho tosy ho an'ny malagasy fanoloana mpilalao tazana miomana I alex larana faha roambe folo tosy aloha ny bôla atao lahy fanoloana mpilalao iza no miala I dahery larana fahadimby ambin'ny folo miditra kosa I alex larana faha roambe folo petraka ao amin'ny toerany irakiraka izany fanoloana mpilalao izany fanoloana mpilalao faharoa ny malagasy iny tosy antsipany tony aloha dia miady bôlao
Iarno rere ary dia mbola mavita manao lay transition any premier rideau défensif aloha Iarno zantazana anao ezaka izany dia mbola lasa nitolotra aty aloha aty a voka ho azy ho tosy tosy ho an'ny malagasy tosy ho atsipin'ny Tony Jeremisa Antonia de la Dari Merna afafa izany tolotra izany dia tratra ny Rimbokito ampivoan'ny kianja tao mailana aloha imiky iny e manavatsava saika nitaka raha ty aloha aty imiky a anisy any koa ny fahadisoana fahadisoana tao nataony Bokito a fahadisoana tao ampivoan'ny kianja tao iny nataony Boki fotsira ho an'ny malagasy imiky tsy ai Claude Claude no Lotondra ty amin'ny Mika Mika Lotondra verana ty amin'ny lolarana ho any Alexa Levonitra teo fa somary mafy lay tolotra dia ny voka ho azy eo amin'ny faritry ny dimetatra sy dimapolo Dekale Dekale mamoaka ny baolina eo amin'ny Foster Foster miakatra sy moramora matika baolina ty amin'ny Lotoa Lotoa ampivoany eo mahita ny Matoza milatsaka ty ambany aty dia ty amin'ny Bombo Bombo raha ireo tamin'ny Jordi tao dia ravany Alexa Alexa afy any koa ny fiverenan'ny Jordi a tao iny dia fa voninkazo tolotra dia lohany Mika aloha mahazo ny baolina dia ty amin'ny Calvin Calvin Eladari Eladari manao tolotra tsy azo ny Alexa nefa ilay tolotra dia nivoaka ho azy ho tosy ho an'ry zareo Gabone mitsiraro aloha amin'izao fotoana izao iavitra ny mpilalao gabone ray asa inona ny manjoa an'ity mpilalao ity miezaka manararoatra mamatotra ny volo ihany koa ry i Alexa mba tsy siny fanelingelenana ao anatin'ny azakazaka fatorana aloha ny filet de sécurité fotoana ahafahan'ny mpilalao misotro rano izao fotoana izao sy manday ny toromarika avy amin'ny mpitsara any mpanazatra ny mpitsara ihany koa dia amin'ny teny hoe inona ny fanapa-kevitra ho raisinao ry Mombo andeha hivoaka ve anao sa mbola anohy ny lalao tafatsangana ihany Mombo na dia hita mitsingy amin'ny kitsingatsinga ihany ary fa lasa sady ny lalao tsaiky andehany ny vody lalana malagasy mbola sy tafapetraka amin'ny toerana soa ihany fa mbola atao mahavy Alexa somary diso fandraisam-baolina any amin'ny mombady mombady dia inona taka dia maty tafiodina tao anatin'ny olo vody laharana roa tao iesagola iloha laharana ary dia nandaka ray no ohatra e nitra efatra ambenimpolo ray no ohatra tarika ry zareo gabone ty loha laharana ity ho iaho tao dia tokony ambenana tsara satria dia manana ny fahaiza manao sy ny hafanganam-pandeha tafiodina izy efa fiodinana toy iny no nanaovany lalàna fahadisoana nazahoany karatra mavo faharoa teo ary iny mbola tafiodina ihany ary dia voataka ilay baolina tafiodina tao anatiny olo vody laharana roa tao iesagola iloha laharana ary dia nandaka anay aloha ry Foster Foster dia tonga ary amin'ny oyono ary oyono manavatsava oyono toy izy nylalao mpitsara fa dia tonga ary amin'ny matoa aloha matoa somary manajanona dia mamerina ty ampivoany aty amin'ry bongi aty bongi dery amin'ny OMB zarahalahy mifanao tolotro ro tonga aty aloha amin'ny mombaty mombaty manao tolotra ho an'ny Mombo ary dia fahadisoana kosa zany nataon'ny Mombo zany e fahadisoana couvrant iny nanoloanany mahavy endry zao no tazana mivoaka handakany izany baolina izany
Ary dakany an'izao tsika alefa ny bola ho tsara. Asany dakany an'izao somary miraika ty amin'ny ilany aty. Loan mamamy mazambo izany dia vany amin'ny Jordi. Jordi ihany. Lotolo tany amin'ny ilany ankavanana ny hoan'ny Matou miady bola dia efa nivoaka eo amin'ny faritry dimy metatra sy dimapolo izany bola izany. Enzo no manakana manambana handakana izany bola izany miandra ny ireo namana aloha izay akatoerana. Izay vo lasany takany Enzo ary amin'ny ilany ary anefa andeha ho ianao mahazo bola dia efa raha iroa ry mombatsy asogo miodikodinao matika ty ampivoana aty nefa andeha vohitsaka koa aloha bola ho andry Calvino e dia mika mika miezaka ny mamoaka ny bola ary amin'ny Tony Eladari manao tolotra tsy tany Alexe fa dia moramora nakandro fostera zany miakatra moramora voninkanjo amin'ny Loembe ary aloha ary dia miverinao amin'ny Loembe ihany fa dia amin'ny fostera ty amin'ny bongy manao tolotra somary mafy ihany zany tsy hotratra ny mobô mihitsy fa dia nivoaka ho azy otosy ho an'ny malagasy matsipiny mavy tonga ty amin'ny alexa ezaka manavajavo amin'ny voninkazo amin'ny etikodiny alexa vatery mamerina ary amin'ny mika aloha mika dia amin'ny calvin eladari diso e efa ry andro matolo bola dia ao amin'ny oyono miotikodinao mamerina ny bola ty amin'ny fidilarana tsy aty amin'ny bekale mihitsy ia tazana tongotra ihany koa loha alarana malagasy arno bola alohany amin'ny bekale manao tolotra akaiky eo an'ny fostera ampivoany ho an'ny Loembe any amin'ny oyono tonga any amin'ny mato any amin'ny ilanakaviany dia manomboka ny azakazaka verina amin'ny oyono ihany oyono saika anao tolotra ho an'ny mato fa dia i Claude no mailo moka zambolo zany mbola ravany ry vodilarana ihany aloha zany any mavomavo mombaty dia raha iroa tamin'ny Jordi tao dia Loembe tsisy lilina hoe mpitsara aloha tisy ihany koa zany famoaham-bola zany fa ry mato zany tazana tafavery zany a mbola saika anao tolotra nefa dia mivoaka ho azy otosy ho an'ny malagasy mavy nipiny bola ho an'ny inona no fanapahaka mpitsara ny fanafihana malagasy efa tonga taty amin'ny arno nefa dia mbola manangatsaina ny mpitsara mpanampy voalohany ny mpitsabo mbola eny ambonin'ny kianja mbola nisy mpitsabo teny ambonin'ny kianja dia eo ihany ny fahamaizana ho antsika malagasy anena nyity elanelany sy tia mbola misy ny tsaboana eo ambonin'ny kianja eo a miandry aloha tsika miady kely aloha ny lalao zany manapiavitanyity fitsaboana itya ry zareo gabone io tazana misy voadonao io a e Jordi io e Jordi io voadonao io ary ohatra ny lasamborona ranamana nampidirina ny brancard mafimafy lay dona nataony mika taminy teo a lasamborona o izay teo i Jordi nampidirina mihitsy ny brancard ary dia hotoizana any ivelan'ny kianja ny ity fitsaboana ny Jordi teo iy itya ary di tafitro anatin'ny fandanim-potoana ve nataon'ny mpitsabonyry zareo gabone zany fa dia somary miodikodina eo ambonin'ny kianja e zay voatapaka hevitra hivoaka aty amin'ny ilany aty toso aloha bola ho an'ny malagasy ibavy avy nanipan'izany toso zany ty aloha tya misy bola roa eny ambonin'ny kianja ka dia nitoy ny lalao nivoaka toso ihany ny mpitsara eh
Maaf ya, tanpa ini pintu soal Malagasy. Dua nilai sama Vita Pros. Mau cara tiap ini Yarno Smarnyan Riela dari Dio non Curika Zampul Zan Dio no Di Pelaloti Deti Manon Lawe Monte Dio no Mamiani Mumbat Manampan Ini Antaka Kebutuhan Zan Detaka Ini Klodi Masa Zampul Zan Sama Ita Nizan Iza Fatiati Amni Mutu Wati Sama Ita Yavtra Efa mitakian ny arerana ny arno miakatra ny kampionaty io dokotera nenana izay mpitsabo ao amin'ny bary amin'izao fotoana izao dia tsy sasatry ny mitsabo any arno rehefa misy fotoana kely tsara manamarika fa mbola ny lalao tamin'ny fifaninana tany Egypta i arno ny aloha amina tongavana izany hoe tsy ampy Iezaka nataony Yarno amonjena ny ekipa pirenena Yarno Yarno ihany mbola mety aloha le fanafodiny dokotera treto zay lasa Yarno de nalamy Yarno de anenjera ndray e Iezaka miarona aloha Yarno mbola koa tsy aiky andehany fa de afary amin'ny esogo ary esogo manao zay tiana tao tanteraka ity Loha larana sady kapiteny ity lava ranjanana mai baolina aingana tsy ampiny tolotra alohan'ny gabonais dia anolohan'ny tony mameany eladari eladari mamitaka akaiky eo tsisy vaholana fa eladari rery manoloana ny mavomavo betsaka dia iny misy vaholana ihany enposant d'orgeu enposant d'orgeu arno e ia efa ta somary lasa loha i arno Somary lasa aloha nisy koa ny fifandonan'ny Arno sy Bekalete ho ary dia tavela ao i Arno tavela ao aloha i Arno ay miezaka nitsangana ihany en position d'orjeu iny Bekale no mamoaka baolina aty amin'ny Mombo Mombo manao tolotra aty amin'ny Jordi zay efa tavaviana eny ambony kianja Jordi anefa ndeha mamosoana azy ny baolina avy eo aty amin'ny mafy avy tsy akandriano fa tonga dia alefa aty amin'ny loha larana aty disy ihany koa izany fa laisam-baolina ny Rimodo izany fa sio fa tsisy maintsomaintso tao akatra ray aloha amin'ny alalan'ny Rimbogi bogi ary amin'ny Oyono Oyono ho an'ny Mato Mato fony kianja ray roa dia Mato ihany manao baolina dia aty Mombaty Mombaty mitadiny loha larana esogo dia ray roa dia imika ihany miezaka mandaka baolina tsy afaka izany fa mbola aty amin'ny Oyono Yono manao daka ao ampovoany ao a isy bola ediva zany dia mbola Yono ihany ve so ihany fa lava dia lava ny tikinao dia namoaka nyizany ho tosy tosy hoandry zareo gabonais zay mipoty tanteraka ao amin'ny tany malagasy aloha minitra vitsivitsy izay e tosy tosy eo amin'ny Mato Mato mamerina baolina aty amin'ny vodilarana aty amin'ny Modo aty Modo dia ao amin'ny Mbongi Bongi, bongi, mamerina aty amin'ny Foster Foster nisy fatosoana ihany koa izany aloha nataony Arno tamin'ny fiverenana teo iny a fatosoana mihoatra kelyny tsipiky ny centre izany fatosoana izany ary dia tafatsangana ihany aloha Foster e tafatsangany Foster Oyono tazana miomankomana koloha ny larana fahasivo any zareo gabonais kilambale asa iza nosoloany fa asa aloha ny fanafihana ry tolotra disy any koa zany natao roboky izany any ampelatanany enzo enzo tsaky andry andry daka tsisy nizaniza tany efa dia any ampelatanany Bekale marina ny fanamarena ataony zakinao eto akaiky eto fa lasa janona ambany loatra isika fa miezaka ny mandany fotoana ihany koa ry Bekale efa lasa aloha baolina aty amin'ny Modo Modo ampovoany ao iray roa dia Modo ihany miezaka miakatra manao tolotra avy atrany ho an'ny Jordi Jordi miady baolina mavy eo dia mavy mazo baolina tsy manaiky misy ty Jordi ty fa misaritra hatramin'ny farany a dia voatery nanao fadisoana i Jordi
Koframa Malagasy falona mpilalao. Iza no miala. Kinambele, kinambele no tazana. Niomana miala kosa ny larana faenina I matu. Irakiraka I matu, mipetraka tany amin'ny ilany akavanana tany, hita kosa kinambele larana fahasivy. Prof zany fa mbola ana mafy ny fanafiana ry zareo gabonais. Zay vao lasany dakany an'izao. Ty aloha ty dakany mombo zany. Ny vonika an'izany azakazaka be ny andry bongi. Bongi dia any amin'ny larana fasy vao ny tateo kinambele. Kinambale. Dia velao amin'ny oyono dia kinambale. Kinambale. Matolotra lohany Claude ny mamoaka an'izany bôly zany dia nisy fahadisoana koa tao nataon'ny Esogo amin'ny vodilarana miendrika karatra ka ny kinambale karatra mavy ny ho an'ilay mpilalao vao nitika teo minitra fa valo amin'ny fitopolo lalaovantsika kofrano dakany an'izao hatrany ho an'ny malagasy zay vao nylasa nytolotra ty aloha ty Alexa miady bôlina ao dia daka be miala fa hoany ny endrimbodo zany ny lohalarana Esogo tsikivy taraiky tratrany kio imika fa Esogo aloha mahazo ny bôlina ty amin'ny ilana ty manao tolotra lohan'ny Calvin zany dia mbola tsy afaka aloha aloembe zany dia tonga ry amin'ny larana fasivy kinambale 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 miady bôlina amin'ny tony io ary dia nisy ihany koa ny fahadisoana natao tao ary dia misy ny fandrahonana ataon'ny kinambale karatra mena oyono no nahazo karatra mena oyono iny vodilarana akavanana oyono nahazo karatra mena tamin'iny fihetsikana taony nanoloanany tony teo iny karatra mena folo miady amin'ny folo zany zao aloha ny any ambony kianja minitra fa sivy amin'ny fitopolo ny lalaovantsika karatra mena iny ho an'ny oyono eo iavitra ny fotoana tokony anararotana ho an'ny malagasy oyono zay atao hoe avokavoky ny fanafihana ho an'reto pantera ireto tsia Calvin ny karatra mena I Calvin no nahazo karatra mena kay I Calvin lay nahazo ny Calvin milalao sivy zany ny malagasy minitra fa valopolo ny lalaovana isika voaka ihany koa I oyono I Calvin sy oyono no nahazo karatra mena teo iny zany zao misy fahadisoana aloha fa dia toy izy ny lalao mpitsara ry mombo zany dia te amin'ny jordi jordi ofonika an'izao I mombaty zany mamadika ry amin'ny kinambale zany fa mailo loha tonia mailo tonia mailo tonia namoaka an'izany no tosy tosy kinambale mihitsy no tazana manipy an'izany tosy zany omeany mobaty ampivonika an'izao tsy ay bongi bongi ary dia en position d'orjeu en position d'orjeu I Esogo somary tsy maraka ilay mpitsara marina lay fanamarihany zakinao satria dia somary lavitra ny action matetika ity mpitsara itya nezaky ny anao lectura nefany dia misy atrany ny fahadisoana eo amin'ny fanaisana fanapahan-kevitra zany loha zao fanafihana zareo gabonais dia tafaverina imika
Ikan mesakan mamokan bola ti aloha ti. Voka wazu tushi warzaro kapure mombocha kandian mameani. Jordi mesakan mana fanga na tralalao maita tultra ri amni. Yesu gori fate manril kemisha luri mika mamokan zapolzan. Tultra ti aloha ti luanri butu mamokan bola ti mombote ferno amni butuyan. Butu makan amni dekali. Dikali matkan bola riam ni Foster tunggar riam kinambale firam ni Foster yan Foster kinambale afono mumbat pongi de mumbatan de fatungar ria luari mumbatan bati gulara sara de sara riam Jordi mandaka ane pelatan ni Calvin Fantanina na kiateta kiavtsa manlonan zao zava misao ni pilalao malagasy lasaky ny telo amby roapolo taona ve maleny sy mbola tsy matotra sary zareo gaboneny matotra loatra na raha ny endry dalao sy ny favitrihany eny ambony kianja aloha amin'ny kiavatelo amby valopolo dia resiny tanteraka amin'ny malagasy miezaka ihany ny milalao mampiseho ny fahaizamanao ny reto zandrikely reto ho an'ny malagasy saingy hita miavaka ihany ilay tanjaka rabatana jereo zany ataony esogoza zany mihita anatiny faritinena amby folo daka mandrivorivo any ivelany ohatrany hoe tsy ampiandry zareo kianja zay no azo amezana azy avitra zany zao misy tolotra ry modoato tsy miala amin'ny arinao mihitsy e anyvoaka hotosy mifanalavitra isika ampandrosoi ny bloko asika malagasy i Alexa mamiany eladari Alexa miodina Alexa ya eladari ihany tomatondra ny Alexa atondra tsy ampiampolo ti ambolo zany tokotra zany a fatsona karatra mavo ho any larana fahefatra amby folo loembe karatra mena ihany koa Karena mbak Faruku ini wani irak-irakir zareu wani irak-irakir zareu kabone siv miat jam siv dengan bunkans nazava laifat sunan atoni lu mbto wa elatari kita sana makapana from Malagasy ezaka ny mandaha amina tany aloha ny mpitsara e lasa ny kirioka tsy ampitsilaza ny kofran zany voaka ho cornera ho ny mpitsara cornera fatelo any Malagasy mihitra fadimy amby valopolo manetana manohana tanteraka i mamasina amin'izao dimy minitra tsy afaranny fiptona ara-dalàna zao somary tsy nianga lay kofran eladari dia nisy ny faharoa lohany claude nefa dia tsy tratra ny claude fa nivoaka ho azy otosy miakary sika ho i arnau marina tanteraka zany mitovy nisa eny ambony kaza samy milalao sika na ry zareo gabonena isika malagasy a tsisy antony tokony hijanonana any ambany anytsony sika raha teo manana elanelanisa hotratrarina alasa aloha zany ny fanavehana ry apvoneriky nambelezany nanavry bolina zany de Claude mameany mika somary mibilisatra de fantazana tao lay lolarana tsy mifakazo any koa aloha ny totra fa imika no lasa aloha karatra ihany koa zany raha ny fahitana azy moramora ianareo ny mpitsara zany de efa lasa imika no finganny kinambale teo a inona hoe mpitsara fafaty sonna fotsiny ny akofra ho an'ny malagasy enzo no tonga aty amin'ny fisasany kaiky ny fisasany kianja atya andakany zany kofran zany
lasa mitolotra ao anatiny olona maro ao lohany Nicolati verteteraka ary mbola niady baolina ia fa mailo Bekale any ampelatanany Bekale any ampelatanany Bekale aloha iny teo iny minitra vita amin'ny valopolo nalaovantsika zay vo lasany dakany Bekale lohany ritony mamerina baolina nefa dia nivoaka ho tosy ho andry zareo gabonais zay efa tsy rotitra ntsony fa mandeha tongotra ary foster andeha anipy an'izany tosy zany e zay vo lasany tosy ny foster ary amin'ny kinambale tsy ai esogo esogo miady baolina ao dia voatsirika ny eladari eladari manao tondra avatrano any arno miady baolina amin'ny foster ao dia voaka ho tosy ho an'ny malagasy Yarno misy no manipy ny tosy ho any eladari eladari mafy ilay tolotra nanitsy any amin'ny mpiandry satibi any amin'ny Bekale Bekale zay efa mandany fotoana e ezaka mandany fotoana minitra fa valo amin'ny valopolo isika izao fanoloana mpilalao antsika malagasy a tazana miomankomana ny larana fahafito itoky toky ilay lohalaharan'ny kosfa ioditra iav ia lohalaharan'ny kosfa mbola aloha mbola tsy nivoaka zay vo lasa nidakany Bekale dia imikany mamoaka n'izany baolo zany dia tsy lasa lavitra fa mbola azony zareo gabonais aty amin'ny jordi jordi miezaka manafangana ny lalao voan'ny kianja dia ao amin'ny boenge boenge miverina aty amin'ny mombaty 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 vaty miolakoaa manao tolotra ampivoany ao dia miverina amin'ny mombaty any vaty miezaka mamitaka olona roa dia mao miverina aty amin'ny bonki bonki vadika ry amin'ny fostera fostera zay vao mandrotsaka tsisy nizaniza ty amin'ny tsady bifaroa fa dia voaka ho azy eo amin'ny faritry ny dimetara sy dimapolo fanoloana mpilalao fahatelo ho an'ny malagasy iza no miala miala ny mavy miditra itoky miditra itoky lohalaharana miala ny vodilaharana akavanana zany dia mampiditra lohalaharana isika namafy ny lohalaharana any amin'ny toky toky miodina daka ny toky somary mbola tsy volona tsara ve ry toky a ela loatra lahy fimakomanana atao voatsirika an'zareo kabona dia efa valim-panafia naingana daingana aty amin'ny jordi jordi mambeany boki boki mandaka vetrany laiko tanany enzao no namoaka an'izany a fiatsika fataon'ny mpiandro tsady bi malaza any ampitana masina lafa hita amin'ny fahita lavitra ny mainpose lay fihetsika nataon'ny enzao teo iny a misy ny mitsirara ihany koa aloha mpilalao mavomavo ireo ambony kianja sivifolo minitra tapitra ny sivifolo minitra dimy minitra ny fiampitaona fanampiny nomen'ny mpitsara misy mpilalao gabonais aloha mbola mitsirara eo ambony kianja eo kinambale lay vao niditra teo tsy maintsy ivoaka anao ny fitsaboana re ivelan'ny kianja ho ny mpitsara dimy minitra ny fiampitaona fanampiny namen'ny mpitsara corner lalaovinaingana somary mbola varimbarintsika efa ty amin'ny bonki bonki miezaka mamitaka zay vao mbola tsy nanao tolotra e mbola mamitaka fanorony zay vao anao tolotra aty amin'ny tsady bi faharoa atya tsisy nizaniza tany anefa dia mivoaka ho azy ho tosy ho an'ny malagasy zany i mamosoa mamosoa manipy an'izany ho an'ny toky lay vao niditra teo a toky ho an'ny eladari eladari manao tolotra hafahafa somary plisina ihany koa ve ry arno zany e taka aloha miala fa ho any fany disko fanaisam-bolna ho an'ny alexa azony ary zareo mavomavo a tolotra aty amin'ny tsady bi faharoa hoan'ny jordi manambana ary dia mandaka fa dia any ambonin'ny tsy valamby any ambonin'ny tsy valamby zany daka nataon'ny jordi zany dia niaingana aloha malagasy enzao mamoaka ny baolina ry amin'ny tony tony miakatra dia voankianja ho an'ny toky toky ho an'ny eladari eladari verina ty aminika dia ary amin'ny claude claude tongary amin'ny tony tony
Tony saya butuhkan itu kawan ni Tuki Tuki Waniza. Berjaya kalau faomnya Alexis Mamsu. Taka ni Mamsu. Disun raya tanah kawanan ni. Satu biaya yang rasa ni dekali. Misi fanluna pelalau kuno Andre Zareo. Kabune pelalau runu tazana miumana. Nisan kulim cerara yo pun kianza wanatni fandani ptona taole to dero kapone zanya fatafita tere pun kianza ni prankara kununa verni sara fati tapasanga na yane lula iplalau kapone imu bati ni cerara tawina lasa ni kir sia butut sana luni ni fan Nyala ikinambale Larana fa dimi lode anamafini vudlaran Met gaga yana gamba isika sati ikinambale lai Funitra tewa Famazava wazini tetke wani Agabonefa anamafini titani zena surna Romplason romplase ikinambale Nusluna vudlarana kavanana ilode Zane luzore isuko Isuko manotulta wani churdi Jordi mitukudro Jordi Merna bola tia bogi eti Bogi mesa kama mat kane ni Illa ni akavana nan live ni tato i lod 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 smara ran zek zek sane Tena bola tam to ni to te foka wa Ni se fatsuna in Nalo fatsuna i lod ku frawan ni malakasi cheke ande andri Tade vetane ne arnoti Luandri Fostera Osmari Lafta Rituki Amni Dezem Palo Zagata Tera Kalum Mav Mavo Fon Kianza Ozana Tel Rimombo Mombo Mat Bolam Rimamsu Rimamsu Nazo Bolalu Mulai Fanza Falo Tela Se Ai Mamsu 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 Atrana Lumano Tutrawan Alex Alex Ela Dari Mulawan Smar Manamba Lalu Ela Dari Lasan di kanem ni sisnya ni kufron. Nasu kufron ella dari om ni tiba berpul meter asmari. Ane akavian panavian malakas malonan ni elcat biani bekale. Segon rasisa dia utap trani ella lawa kufron. Azwa saya nak ucara teranawan malakas itu ya. Kazana miu makumana olorou Sadrefa Pandaka wani malakas Kunkunori Arnori Eladari Rituki Rambamsu Asa izanu andakas Nisni bisbisketo ni Eladari si Arno Nyandre ni kiriske Lasa ni kiriuka Asa na wona iti Kufronti falasa Taka na nafsaf ni Tsvalambien ni Bekalen foka wazi Yom ni fart ni Dimedrasi Dimapullu Wanzareu Gabore fatapra ihany koa ny fepotoana fanampiny amin'ity lalao ity asa aloha bola ty aloha ty mbola sitapitra tsara lalao izy sitakany ry mongo zany any alohany a dia efa iny tazany indray soko miady bola maome fahasairanana ho any tonio dia nanao fatsona i tony Analo fatsuna iso go nalo nani Tony Sagana lo sare I pikali mo at di mandeni fets kecera i tiro mo matindi ke pamiang galo ni malakas amna lalam bika ke saka maru saka barna ti amlo laran lu ane argo Yarno lehante a futsari ke to zan rumo bo mamo kampola Wanisa Hey, mungkin firna baru saka sampul zanu ane Alexa ti aluati aluan remutulu membokan zani
Utush. Utush la lovnai kana ela darima no azani. Wani. Mamsu. Ela darima no tu kafa. Luan futlar ala lo kanzani o corner. Corner wani Malagasy. Itonimis futlar ala kavi. Lutunga handaka nizan corner azana. Ati amnila na kavalati tunisi itu kena kavi. Asa corner asmarena mtsat bivaru. Sinaita ni ni nartia tapra ya ni kulla lauta warina ni ni fana fiendi. Malagasy in nadesta misare lutsmisi erizarau pantera van kapontam ti laloman rusitia. Surat sikia. Mubat, mubat. Kaila tagad ya mat. Tafiyo de la tawana tmi. Ul hudlaro na rutau ye sokola ilu ala aro na artianandaka. Rai lu otne.